Toy izany Sono, Didiera madagascariensis famille de Didieraceae. Arbabosoly, satria laha tegna zany very anaty ala agny de mijery branche-n'ny sono toy avao satria branche-ny toy zany tsy maintsy mitodiky magnatsimo, branche-ny toy mitodiky magnatsimo à cause de vent dominant satria le rivotsy mi-domine amin'ny faritsy atsimo andrefa amy Toliara toy zany baka atsimo, zay zany mahatonga branche io manondro magnatsimo io mangalaky humidité baka amin'ny rivotsy igny ao. De tronc, sahala amin'itoy zany, ampiasan'olo amin'ny sezan'ny pirogue regny, sezan'ny laka regny, satria lafa olo zany mamboatsy laka tsy maintsy efatsy karaza hazo amboara azy, Didieraceae toy zany amboara seza, de mbô ho hitantsika magnaraka eo amboara fanary, amboara vatan-daka igny, de amboara raha fivet regny, zay. Ato zany boy Commiphora lami, toy zany hazo toy maiva sady matanjaky, de toy zany faharoan'ny hazo amboara laka io, amboara fanary, fanary amy laka igny, raiky kelikely amy sisiny zay, ty zany le deuxième bois amboara fanary. Ato zany jerentsika ato farafatsy, Givosia madagascariensis ankorin'ny euphorbes, famille des euphorbes, toy zany hazo farany maiva, de toy hazo amboara laka io, ito e. Zay zany fahatelo de mbô hitantsika amizay fahaefatsiny, toy zany hazo maiva amboara laka, farafatsy. Ino mahatonga azy fidinana amboara laka? Satria i maiva, tena farany hazo maiva, tsy misy maiva mitovy aminy, fa i tena maiva sady matanjaky, miraha amy rano, ndre atao agnaty rano ao zany tsy voriky. Fampiasan'ny vezo zany? Fampiasan'ny vezo, ia. Korsa toy zany fanafody, laha manahaky olo voan'ny fievre regny, mangalaky holiny toy zany ketrehy de inomy. De hazo toy amizay zany, sacré pour le vezo, satria tsy azon-drozy arehitsy hameloma afo hazo farafatsy ty, faly androzy. Ato amizay zany tsika hijery le fahaefatsy ny hazo amboara laka regny. Agnarany vaovy, bois flexible. Toy zany amboara traverse mampitohy laka igny noho fanary igny, de amboara raha fivet. Toy zany fahaefatsy hazo amboara laka, satria lafa mamboatsy laka zany tsy maintsy hazo efatsy karaza. Farafatsy igny amboara tena vatan-daka igny, sono arbabosoly amboara seza, de boy amboara fanary, de toy zany amboara traverse mampitohy fanary igny noho laka igny, de amboara fivet.